fa nitondra faneho-kevitra mahakasika an'izay fanendrenan'ny prime ministre izay ihany koa ny fikambanan'ny Terakibara. Ny fikambanan'ny Terakibara moa izay ny fampiaraba ihany koa noho ny tonon-taona ary dia fotoana ny arahany rehetra nanamafisana ihany koa ny fihavanana ny fotoana tahaka ity. Amin'ny fikambanana anay dia miarahaba ny voaloha, miarahaba ihany koa ny prime ministre vaovao izahay ministre teo aloha ministre vaovao amin'ny fiara-miasa tao anatin'ny fikambanana satria ny antony izahay tsy manao politika fa na dia izany kosa firenena izahay dia mijery izay mahasoa ireo distrika 13 izay kambaran'ny fitibary eo. Dia zavatra ohatran'izay no ataonay faly sy ravo falifaly amin'ny izay ny zavatra azo ambara. Izy symposium izay ataonay anio satria ny capitale ny bara io ao amin'ny région be io jery akaiky izahay satria amin'ny distrika 13 ireo raha jerentsika eto Madagasikara nisany taraiky izahay amin'io faritra misy anay ambara io nefa izay anisany manan-karena tsy laza fotsiny ny omby avy eo aminay zany narenak'ibotany maro isan-karazany kanefa izay anisany taraiky indrindra izay no tonga anay hoe hijery fiaraha-miasa akaiky amin'ny fanjakana ampandrosoan'ny faritra misy anay io satria mba manoko malagasy rehetra izay betsaka ny zavatra miseho aninay tsy fandriam-pahalemana hitanareo resaka problème io dia maisa zany fotodrafitrasa tena tsy ampy lalana fampianarana zavatra maro isan-karazany zany zavatra zany mila ho jerenay akaiky mba iarahanay hiasa fanjakana mba ahafahana mijery vahaolana sy amin'ireo problème ny faritra ambara 13 amin'ny distrika 13 zany.